mba tsika anao ampahery anao akaikinao teneny olo akaikinao io hoe mahery ianao mivoaka amin'ity toeran'ity androany maninona tsara izy dia tenenao azy tsy tahaky ny diranao teto ny voanao eto androany mahery kokoa ianao sady mahay zavatra kokoa amen andray ny teny avy atrantsika iresakitsika androany hoe God and the problem system. God and the problem system. Na hoe Andriamanitra sy ny problème na ny tontolo manodidina amin'ny problème. Galasakana ba vao nitsaika alohan'ny tsaika ary Maria planina n'Andriamanitra eno tsara. Planina n'Andriamanitra ny hoe Maria ny hitondra an' Jesosy. Fa izao alohan'ny vao hoe hitsaika Maria dia efa nisy zavatra fahafa teo an-tanàna. Nitsaika Maria dia nahazo problème Maria. Jesosy ny eo an-kibo dia ny fiancé naiky ny saraka. Averiko fandroany Jesosy ny eo an-kibo dia naiky ny sarahany fiancény naika hoe hafa baraka teo an-tanàna. Ndrendray mitsika mieritreretra efa miaraka amin'Andriamanitra problème zany mandeha morona. Taovy kely no akaikinao hoe Jesosy ny eo an-kibon'ny Maria vao nitsaika naika tonga dia nisarahany Josefa. Vao teraka indray dia ninjehany Herôda. Jesosy niteraka zanak'Andriamanitra. Vao teraka io Jesosy io dia anjelo ny poitra tao anatin'ny tranon'omby. Anjelo ny tonga tao ary nihiry. Voninahitra ho any an-danitra voninahitra ny an-danitra ozy izy. Afiadanana kosa ho an'ny olona kasitrahany. Kanefa vao vita le hirahirany anjely nikipo Josefa tonga dia nisy afatra manokana avy any an-danitra hoe danonareo mitsoka fa tetiavin'ny Herôda vonoina ny zaza. Nefa Jesosy zanak'Andriamanitra ny resakitsika. Teneny hoe Jesosy le raha hoe rasakana bavy iresakitsika androany ny fomba hoe ny kristianina sy ny olana. Za tsy ampanangatanana anao hoe izy amintsika rehefa nandalo olana. Mino fa tsika rehetra efa nandalo olana ny karazany samy hafa. Zao lazay ny tenin'Andriamanitra Salamo 8:1. Ianatritsika androany hoe fa maninona inona nampiasain'Andriamanitra ny olana ary faharoa ahoana ny atonga anao tafavoaka ao ambadika eo. Raha mandinika ianao hatramin'izao izay zavatra nandalovanao rehetra dia natafavoakanao daholo. Tsy marina ve zany? Dikan'io zany raha mandalo koa ianao zao mandalo olana dia fa azonao antoka hoe ho tafavoaka eo ianao. Satria tsy isy antony nahatonga nanaovan'Andriamanitra hoe hatramin'izay ianao tafavoaka dia eto ianao vao blokeny. Tsy mba marina ve zany e? Fa ianatritsika hoe inona ny attitude ao anatin'ny olana, inona ny anton'ny olana dia ho hainao tsara ilay izy. Salamo 8:1-12. Minao fa hainao loatra. Salamo 7:7-1:2. Minao akoho fa mbola hainao mihoatra noho ny Salamo 8:20 ary. Salamo 8:20-12. Tsy lavintsika anatin'ny afatra androany a teboka 4 fotsiny dia faharoa teboka 2 manampy azy, zany hoe teboka 9 fotsiny. Teneny hoe tsy lavintsika hoe fa 9 fotsiny hoe ao a. Salamo 8:20. Fa efa nizatoetra anay ianao Andriamanitra, efa nanadio anay ianao tahaka ny fanadio volafotsy amin'ny memy. Efa napiditra anay tamin'ny fandrika ianao, efa naniseta mavesatra teo ambalahanay ianao, efa nampandeha ny olona nitsaka ny lohanay ianao, nandeha namaky ny afo sy ny rano izahay fa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika ianao. Saky mamaky an'io dia vao fampiresanay mianadamo tamin'ny alatsinainy. Salamo 8:20 hoe mahagaga
tsy misy hoe asany devoly mihitsy eto. Efa nyzatoetra anay ianao Andriamanitra, iza zany le nyzatoetra? Efa nanadio anay ianao tahaka ny fanadio volafotsy amin'ny memy, iza ny nanadio? Dia noho tsara dia 120. Efa napiditra anay tamin'ny fandrika ianao, iza napiditra antsika tamin'ny fandrika? Tsy devoly iny resaka eto Efa nanisy eta mavesatra eo ambalahanay ianao, iza nametraka le eta mavesatra teo ambalahana? Efa nampandeha olona nitsaka ny lohanay ianao, iza naniraka an'le olona hoe etsao izy ary deliro kely mihitsy? Ao anao zay izy? Reny ohatra misy dilotra zany mihitsy mitranga amintsika, tena hay Tompo aho, raha hitsaka tsotra ny akeko, fa le dilotra kosa aloha mihoatra nandeha namaky ny afo sy ny rano zahay, fantondra anay ho amin'ny fitahina mahatretrika ianao. Manina ho ny hafarany? Dia za zany mba manonona hoe ninina andalovanao ny fitahina mahatretrika eny ho amoahan'i Jehovah anao ao anatin'ny zavatra andalovanao ankehitriny. Ataovy amenna mafy be, amenna mafy be amin'ny fonao rehetra. Fa zao anefa, zao anefa. Salamo 7:170. Salamo 1:7, Salamo 7:170, 119-71. Soa ihany aho nampahoriana mba hianarako ny didinao. Soa ihany no tahina be, dia nomena fitahina amin'ny savovona, fa zay mampilamina amin'ny fiainako. Zany ve? Soa ihany nampahoriana mba hianarako ny didinao. Rasika nabavy, ny fiainana dia tsy lozan'ny olana. Misy karazany be dia be le izy. Tafavoaka amin'ny ray ianao dia tohizo, dia miditra amin'ny ray. Indraindray tsy te hiditra ianao, tafiditra foana. Ary na manala tena ianao, misy manosika. Tena mahagaga mihitsy misy problema mbola tsy miva, dia efa miala ndray ny manaraka. Ary ny tena olana, ny problema mitovy amin'ny devoly mihitsy, tia manao tambabe. Tsy marina ve zany, tia manao tambabe ny problema. Dia eo ianao lasa sainy hoe ahoana ihany ary, fa maninona mihitsy moa. Alasaka nabavy, zay mihitsy ny fiainana. Zay ny fiainana. Ampampahirezo eo akaikinao hoe zay ny fiainana hoe. Tadidio zao, ny problema andalovanao dia na io andravanao, na io ampivoatranao. Averiko fandroany, ny problema andalovanao, na io aravanao, na io ampivoatranao. Ho ana olona tsy mpino, ny problema dia arava azy. Ho an'ny olona zanak'Andriamanitra toanao, ny problema dia anangana azy, ampitombo azy. Amen. Rasika namavy, ny olana nefa dia zao, rehefa ao anaty problema tsika, tsy mahay miatrika problema. Rehefa ao anaty problema tsika, manaonao foana. Adinontsika hoe, na hoe tsy fantatritsika satria tsy nisy nampianatra hoe inona ny anton'le problema. Dia rehefa tsy fantatritsika hoe inona ny anton'le problema, dia manaonao foantsika. Raha ohatra ka tonga Exodus 4:12 tonga teo anolohan'ny ranomasina mena ny zanak'Israely. Ny zanak'Israely vao tafavoaka any Egypte, vao tonga teo ny zanak'Israely dia ranomasina mena eo aloha, Farao sy miaramila ny eo aoriana. Dia hainao ny nataon'ny olona, satria ilay olona nieritreritra hoe raha vao tafavoaka na alefa an'Andriamanitra milamina amin'ny fiainana, dia tsy nivonona mihitsy izy hoe mety hisy zavatra tsy takatry ny saiko andalovako ane. Dia nataon'ny olona mononmonina izy. Ary tonga hatraminy hoe ndao fatorantsika Mosesy dia mentsika any Farao. Satria tsy nivonona andalo problema, tsy nivonona hiatrika zavatra. Tadidio fa miaraka amin'Andriamanitra, hoentin'Andriamanitra miatrika zavatra ianao. Ampahirezo eo akaikinao io hoe hoentin'Andriamanitra hiatrika zavatra ianao hoe.
marina ane zany tena marina ane zany vitan'Andriamanitra neny hoe mamoaka ny zanak'Israely tao amin'ny tany Egypta dia vao miainga ny zanak'Israely dia efa tonga dia miteny amin'ny ranomasina mena izy hoe vao tonga amin'ny ranomasina mena zanak'Israely dia misokatra ianao ranomasina vitan'Andriamanitra ane zany homaniny melobe dia naiza andehanany zanak'Israely dia manao malalaka daholo ny olona rehetra dia rehefa naona ny zanak'Israely dia bakeo n'Andriamanitra ny firenena manodidina amin'ny lalany hoe nareo rehetra meo sakafo ny oloko fa milaza aminao raha Jehova miteny amin'ny Midianina hoe meo sakafo ny oloko laza aminao fa tena samy mitondra sakafo amin'ny plat daholo ny vahoaka ao Midianina zany ve fa mahagaga tsy manao an'izany Andriamanitra tsy manao an'izany Andriamanitra satria maninona misy antony efatra ianarantsika anatin'ny fotoana fohy mahatonga antsika manana olana ny voalohany dia izao ny problema dia avelan'Andriamanitra izy mba hahatonga antsika ho tarihina any amin'ny toerana any amin'ny lalana tokony alehantsika ary mba hahafahantsika manitsy ny fiainantsika vitsy ihany manao amen andeha amin'ny lalana tokony aleha ary tarihana ary manitsy fiainana amin'ny tokony anitsiana azy amin'ny teny anglisy ny oabolana 20:17 dia milaza hoe amin'ny teny anglisy version anankiray dia zao lazainy hoe sometimes it takes a painful situation to make us change our ways zany hoe indraindray misy zavatra marary eo amin'ny fiainana zay vao miova amin'ny lalantsika isika raha tsy mandalo zavatra mafy tsy vonina ny ova dia hoy ny tompo hoe mba hanovako anao anefa zany dia miomana fa ho ampandaloviko zavatra mafy ianao menina indraindray zany nitanjo ilay zavatra mafy mampitomany ianao io tsy hoe fampijaliana Andriamanitra ne tsy sadika tsy pampijaly Andriamanitra fa misy fotoana Andriamanitra tian'Andriamanitra ho tarihany ianao tian'Andriamanitra hiova ny fomba fanaonao dia hoentin'Andriamanitra ianao amina toerana anankiray zay sady marary ianao makarary sainanao tsy hitanao intsony ny tena planan'Andriamanitra amin'iny dia izao tsy tiako andeha amin'ny lalanao intsony ianao fa tiako hiova fandeha amin'izay dia avelako hitrango io zavatra io rehefa misy zavatra mitrango amin'ny fiainanao ataoko hoe misy zavatra marary ianao ankehitriny mangala fotoana andinihana sao dia tokony miova lalana ianao sao dia tokony miova fiainana ianao amen amen ve zay galasika anabavy misy karazana lesona zany zay tsy raha ampianarana antsika tsy ho haitsika mihitsy fa ny fanaintainana sy ny aretina andoha ary ny tsy fahampitoromaso ihany antsika vao mianatra azy misy olona tsy tiany zany toroteny zany mihitsy zao kanefa fahamarinana le izy misy karazana olona tsy maintsy zay vao miova tadidio alasika anabavy fa nitanjon'Andriamanitra aminao tsy miliardera fa nitanjon'Andriamanitra ho antsika dia fiainana mandrakizay noho izany mba hahatonga antsika ho mety amin'ilay fiainana mandrakizay dia misy fotoana mila atao marary mila atao manaintaina indraindray mila atao hoe tsy ampitoromaso amin'izay hoe tompo tsy hiverina amin'ny lalana intsony ahako aveko fandroany ao anaty fanaintainana lalina indraindray tsika vao miteny hoe tompo tsy ameriny intsony aka ohatra tsotra be rehefa tratrany aretiny ifindre mandeha ny olona dia tratrany makany amin'ny dentiste dia manomboka eo dia hiteny amin'izay hoe manomboka izao hiboroso ny foana ka tsy zay ve zay zany satria maninona narary le izy dia ohatr'izany misy fotoana Andriamanitra te hampianatra antsika satria tsy nentina ampianarina tamin'ny zavatra tsotra isika dia hoy Andriamanitra hoe
mba hapiakaroko kely le volume. Ahoana tsara? Amen. Ny faharoa lasakana-bavy dia izao. Ndraindray koa Andriamanitra mampiasa problème mba ahafahanao mahita hoe tena izy ianao. Aveko fandroany. Ndraindray Andriamanitra mampiasa problème mba hahitanao hoe tena izy ianao. Inona ny ao anatinao ao? Mba ahafantaranao hoe aiza ho aiza ny finoanao. Jakoba voalohany 9:7. Ry rahalahy, ataovy fifaliana avokoa raha hiara mifakampanahy samihafa ianareo, satria fantatrareo fa ny fizahany toetra ny finoanareo dia mahatonga faharetana. Mba hahitanao ny dozo ny finoanao zany, dia misy fotoana ianao ataon'Andriamanitra ahoana ny ilazako anazy, ataon'Andriamanitra miaona sy miatika zavatra mavesatra. Amin'ny fotoana iny ianao mandihy tena tsara, mandika tsara hoe tompo ny toe-poko ty tokoa moa hatra izy e. Za le mpanao hoe alleluia alleluia amen amen an Jesosy mandrakizay, le toe-poko ve an Jesosy mandrakizay tokoa, le toe-poko ve azo ampidirina ny lanitra tokoa. Dia hoy ny tompo hoe ataoko misy zavatra ray mitranga aloha amin'ny fiainanao izay hitanao ny toe-ponao. Fantatrao ve fa Andriamanitra ne malala ny toe-pontsika e? Fa indraindray tsika mila mpialalana ny toe-pontsika. Dia hoy ny tompo hoe zakanao iny ty anankiray ty indray ary mba zakao ane azafady le izy tsy hoe Andriamanitra ratsy loha, fa Andriamanitra mampiseho anao hoe inona ny ao anatin'ny fonao. Ianao ve vonany amelan'ny olona rehetra? Sa ianao ve olona tsy vonany amelan'ny olona rehetra? Tena pino ianao a. Fa hoy ny tompo hoe tena pino mihitsy ianao no ampandalovako an'io. Raha tsy pino ianao dia tsy navelako nandalo an'io. Ianao efa hoe zapy nefa tompo efa mba mivavaka efa mba mandroso ara-panahy e. Dia hoy ny tompo noho ny fandrosonao ara-panahy mihitsy no avelako andalovanao an'io. Satria maninona? Tiako ahita ianao hoe aza ho aiza ianao zao.